Adventist World Radio. The Voice of Hope. Radio feon'ny fanantenana. Na ny AWR. Izay manako any ho any, ny radio maneran-tany, ilay feon'ny fanantenana hitondra toky hazava. Tamin'ny taona 1990 dia nisy olona an-tapitrisany maro tsy mino an'Andriamanitra no niala tamin'izany tsy finoana izany ary nitodika tamin'Andriamanitra. Nisy mpampianatra iray tao amin'ny oniversite tany Saint Petersburg nanao fanambarana, ka naneho ny karazana fanambarana nataon'ireo tsy nino an'Andriamanitra izay niova fo tao anatin'ny fivoriambe sovietika. Toy izao ny santionan'izany fanambarana nataon'ireo tsy mpino an'Andriamanitra izany kanefa niova fo lasa mpanara-dia an'i Kristy. Niezaka nikaroka ny dikan'ny fiainana aho tao anatin'ny fikarohana ara-tsiantifika nataoko, kanefa tsy nahita na inona na inona azo nitokiana. Fahatsapana babangoana toy izany ihany koa no tao anatin'ireo manam-pahaizana ara-tsiansa manodidina ahy. Rehefa nijery ny fidadasik'izao tontolo izao ao anatin'ny fandalinana izay nataoko momba ny kintana sy ny fahabangana tao anatin'ny fanahiko, dia tsapako fa tsy maintsy misy antony ny zava-drehetra. Rehefa nandray ny Baiboly izay nomena ahy anefa aho ary nanomboka namaky azy, dia feno ny fahabangana teo amin'ny fiainako. Hitako fa ny Baiboly irery ihany no loharanon'ny toko ho an'ny fanahiko. Nanaiky an'i Jesosy ho Mpamonjiko aho ary nahita ny tena fiadanana sy ny fahafaham-po teo amin'ny fiainana. Ry mpihaino namana, mino an'Andriamanitra ny kristianina iray satria nihaona taminy izy ary nahatsapa fa Andriamanitra no manome fahafaham-po ny filana lalina ao anatin'ny fony. Ilay Andriamanitra izay hitan'ny kristianina tamim-pifaliana hoe misy tokoa no manome antsika fomba fijery vaovao, lanja vaovao, zotom-po vaovao ary fifaliana vaovao. Ary ianao, moa ve efa namela ilay Andriamanitra izay namorona anao hametraka ny tena fiadanana sy ny fiainana marina eo amin'ny fiainanao? Izao no lazain'i Jehovah izay nanavotra anao sady namorona anao hatrany am-bohoka. Izaho Jehovah izay manao ny zavatra rehetra. Izaho irery no manenjana ny lanitra, ny tenako ihany no mamelatra ny tany. Isaia toko faha-44 ny andininy faha-24. Ny teny ny Baiboly hany isan'andro mofon'aina raiso ao am-po fa aza malaina fa tomotra ny andro izao. Alasaro ny faminanian'ny Baiboly. Alasaro ny faminanian'ny Baiboly. Fianarana mitohitohy ireo faminaniana apokalyptika ao amin'ny Baiboly. Nomanin'ny Radio Advantista Iraisam-pirenena na ny Feon'ny Fanantenana ho anao. Maniry ny hamerina indray ny fiainanao hatramin'ny voalohany ve ianao? Te hanomboka fiainana vaovao ho an'ny fiainanao manokana ve ianao? Misy ny fomba azo antoka omena anao. Manasa anao ary hanaraka famelabelarana ara-tsoratra masina atolotry ny foiben'ny Radio Advantista Iraisam-pirenena. na ny AWR, nomanin'i Camille Ottman, filoha lefitry ny AWR. Ny namanao Elia Andriamitansoa no hanolotra izany amin'ny teny malagasy. Dia faly mandombaravarana anao indray ny feon'ny fanantenana na ny radio advantista iraisam-pirenena sampana teny malagasy. Miaraka aminao ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitansoa. Eto am-panombohana dia mbola fifaliana hatrany ho anay ny mangataka fiaraha-miasa tsotra dia tsotra amintsika mpihaino mba hahafahantsika manatsara ny fifandraisantsika, hanaovanay tombana hanatsarana ny fampitana ny hafatra makany aminao sy ny hafatra avy any aminao mankaty aminay. Izany no atao dia ho fanatsarana ny fifandraisantsika. Tianay ho fantatra hoe firy aminareo no efa nihaino ireo fandaharana efa nandeha teto, ireo famelabelarana efa nandeha teto. Tsy olana na indray mandeha na impolo na intelo fa raha sitrakao dia ampio izahay. Inona ary ilay fiaraha-miasa raha indroa ohatra ianao no nihaino, indroa monja, tsy olana izany. dia asio isa na marika roa fotsiny, roa fotsiny eo amin'ny sms na ny hafatra alefanao aty aminay miaraka amin'ny faritra misy anao, ohatra hoe faritra Melaky na faritra Vatovavy Fitovinany sy ny sisa. Raha impito ianao no nihaino, dia asio marika na isa fito eo amin'ny hafatra na ny sms alefanao aty aminay, dia tahaka an'izany hatrany. Ny iray amin'ireto laharana an-telefaonina ireto no andefasanao azy, 034 06 797 62, 03 4 06 796 762. Izay ny Telma an! Ny Airtel, 033 07 170 70, 033 7 1 7 0 7 0. Ary ny farany, Orange, 0 32 86 819 50. 0 3 2 8 6 8 1 9 5 0. Ho anao izay te handre ireo famelabelarana rehetra efa nandeha hatramin'izay dia tsara ny halalanao fa voatahiry avokoa izy rehetra. Amin'ireto fomba ireto ao anatin'ny site na ny rohy izay omena anao eto, Feo Fanantenana, mitambatra ireo an, feofanantenana point org, point org, na ao anatin'ny awr point org, awr point org, na koa ao anatin'ny chaîne YouTube AWR MLG, AWR MLG. Ankoatr'ireo dia efa marobe nareo ny miditra ao anatin'ny Facebook anatin'ity page ity, AWR Feon'ny Fanantenana, izay indray Feon'ny Fanantenana, AWR Feon'ny Fanantenana. Ary entanina mihitsy isika hamerina hihaino, hianatra, satria mifampiankina avokoa, mifampitohy ireo lohahevitra rehetra izay narahantsika teto. Efa kely sisa dia ho tapitra ny fiarahantsika ao anatin'ny alasaron'ny faminanian'ny Baiboly. Isaoranay ianareo izay nanohina ny antso, nametraka fanontaniana, nandefa fanamarihana, ary efa marobe ny nanolo-tena ho eo amin'ny ranon'ny batisa. Ao koa ireo efa somary nangatsiatsiaka kanefa tapa-kevitra ny hanavao indray ny fifandraisany amin'Andriamanitra. Tsy manadino ny mivavaka ho antsika tsirairay izahay. Mialohan'ny hidirantsika amin'ny lohahevitra amin'ity anio ity dia manasa anao mba hiaraka hivavaka aminay. Rainay izay any an-danitra ô, ho hamasinina anie ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny eny an-danitra. Misaotra anao fa manome anay izay sahaza anay isan'andro ianao ary mangataka ny famelan-keloka avy aminao izahay mba hamelanao izany tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Mangataka anao izay mba hiaraka aminay eto indray, hanazava ny sainay, atakaranay tsara izay hafatra tianao ampitaina aminay sy ny fanapahan-kevitra tokony ho raisinay eo anatrehan'izany. Amin'ny anaran'i Jesosy zokinay. Amen. Hotohizantsika ny fiaraha-mianatra ny lohahevitra mikasika ny batisa niarahantsika farany teto. Mipetraka ny fanontaniana hoe fa tsy maintsy atao batisa ve ny olona anankiray maniry ny hanavao ny fiainany miaraka amin'i Jesosy? Ary misy fiantraikany amin'ny famonjena ve izany? Izao no nolazain'i Jesosy tenany mihitsy, Izy tenany mihitsy no niteny an'izany ao amin'ny Marka toko faha-16 andininy faha-16. Marka toko faha-16 andininy faha-16. Izay mino sy atao batisa no hovonjena. Izay mino sy atao batisa no hovonjena. Tsy ampy ny hoe mino fotsiny fa tsy maintsy manaiky handalo amin'ny ranon'ny batisa ianao. Izay tsy mety mino no helohina, izay ny tohin'ny teny. Efa niarahantsika nianatra teto fa Jesosy mihitsy no nanome modely antsika ny amin'ny atao hoe batisa marina. Na dia tsy tokony natao batisa aza izy, ary nandà mihitsy ange Jaona Mpanao Batisa e! Ah, ianao no tokony hanao batisa ahy, hoy izy, mantsy an'i Jesosy, ka ianao indray ve no hataoko batisa? Dia hoy Jesosy hoe, Ekeo ihany ankehitriny ahatanteraka ny fahamarinana rehetra ilaina ilay modely napetrak'i Jesosy. Efa nametraka an'izay aza Izy an! Dia mbola misy foana ny olona manao sarintsarina batisa, makamaka tahaka fa tsy ny tena izy. Mahafinaritra hatrany ny miatrika ny fotoana fanaovana batisa, satria midika ho fandresena lehibe izany na ho an'ny mponin'ny lanitra manontolo na ho antsika zanak'Andriamanitra rehetra ihany koa. Isaky misy olona anankiray izay nanaiky hatao batisa dia fandresena, fifaliana izany. Tsaroana eto ny tantaran'ny tanàna anankiray any an-tendrombohitra avo any Philippines any. Ny mponina tao dia nandre fandaharana tamin'ny radiontsika mahakasika an'i Jesosy sy ny fahamarinany ary naniry hatao batisa izy ireo. Dia nanapa-kevitra ho any ireo namanay. Fomba roa ihany no ahafahana mankany an-tanànan'izy ireo, na mitaingina soavaly fa somary elaela kokoa, na mandeha môtô. Dia nifidy ny handeha môtô moa ny namana Kami Othman sy ireo mpiara-miasa naka sarintany, satria haingana kokoa ny mandeha môtô. Dia niampita renirano 24 izy ireo, nitety havoana, nandeha lalana miolakolana be dia be, mitovitovy amin'ny aty Madagasikara tahaka ny mandeha mankany Toamasina izany, mandrapatonga tany amin'ilay toerana. Am-polony maro hatramin'ny ankizy no nitsena azy ireo tamin'ny hafaliana. Nisy dian-tongotra koa tsy maintsy natao hahafahana mamonjy renirano anankiray hanatanterahana ny batisa. Tena fifaliana lehibe ho azy ireo ny nanatri-maso olona 18 nanolotra ny fiainany ho an'i Jesosy tamin'io fotoana io. Faritra lavitra andriana, izay no filazantsika Malagasy azy, ary na fantatra aza ny fisian'izany tanàna izany dia sarotra dia sarotra izany hoe miampita rano in-24 izany, ary izay indrindra no ampiasantsika ny onjam-peo rehetra, ny radio advantista iraisam-pirenena dia mampiasa ny onjam-peo rehetra misy eto ambonin'ny tany mba hahafahana manatratra ny olona eo amin'izay toerana misy azy sy amin'ny kolontsainy. Ireto olona sarobidy izay nitsangana avy tao amin'ny ranon'ny batisa ireto, miisa 18 izy ireo, dia nandeha tamin'ny fiainam-baovao. Izany dia mariky ny fitsanganana amin'ny maty miakatra avy ao amin'ny fasana rano, ara-tandindona. Ndeha haverintsika vetivety anie ny fanazavana nomen'ny apostoly Paoly mikasika ny hevitry ny atao hoe batisa ao amin'ny Romana toko fahenina andininy fahatelo sy ny fahefatra. Romana toko fahenina andininy fahatelo sy ny fahefatra. Tsy fantatrareo va fa na iza na iza isika no efa natao batisa ho amin'i Kristy Jesosy, dia natao batisa ho amin'ny fahafatesany? Koa niara-nalevina taminy tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika mba ho tahaka ny nananganana an'i Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny Ray no handehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao. Tandindona maneho ny fandevenana ny fahotana tamin'ny lasa ny fanekenao ho asitrika ao anaty ranon'ny batisa, ary ny fitsangananao miala avy ao dia maneho ny fiaingàna vaovao amin'ny fiainam-baovao tianao hiainana miaraka amin'i Kristy. Moa ve mila miandry ny ho tonga lafatra ny olona anankiray, hoe mba tena tanteraka efa mba tsaratsara mihitsy aloha izay vao atao batisa? Tsia. Ny batisa dia tsy midika velively hoe tsy misy tsiny ny olona anankiray. Ny mifanohitra amin'izay aza, tapa-kevitra ny hiala izy kanefa feno fahotana, feno faharatsiana, tsy hainy ny miala amin'izany. Dia mangataka izy mba ho atao batisa. satria te hanomboka fiainana vaovao. Ny dikan'izany dia izao e, nanolo-tena ianao. Raha misalasala ny ho atao batisa ianao, satria mieritreritra fa mbola mila miandry ny ho tsaratsara kokoa aloha, dia tsy hanolo-tena velively mihitsy ianao. Ny batisa dia fanehoana fanoloran-tena ho an'ny Tompo, fanapahan-kevitra hanaraka ny diany. Tsy fiafaran'ny fiainana kristianina izany akory, fa fanombohany, tahaka ny zaza vao teraka ara-panahy ny olona vita batisa. Ny olona anankiray vao vita batisa dia hahatsapa fahafahana sy fiainana vaovao, ary afaka miteny hoe, Andriamanitra ô, Anao aho manomboka izao. Dia tariho aho, amboary, tezao mba hiaina mifanaraka amin'ny sitraponao eo amin'ny fiainako. Ny batisa no ahafahantsika manomboka fiainana vaovao. Hojerentsika izay zavatra miseho rehefa atao batisa isika. Anisan'ny mahafaly ny olona anankiray atao batisa dia ny fahalalany fa ho voavela ny fahotany rehetra tamin'ny lasa, na ratsy toy inona izany na ratsy toy inona. Misy olona izay mieritreritra mihitsy hoe za angamba efa naman'ny very aho satria be loatra ny faharatsiana izay vitako, ny olona matiko, sy ny sisa. Indray nandeha teto amiko teto an, dia nisy dahalo niova fo tonga taty mihitsy, tonga tato amin'ny studio, dia nijoro vavolombelona izy ny amin'ny herin'ny fanovana nataon'ny Fanahy Masina teo amin'ny fiainany, rehefa resy lahatra ny amin'ny fahamarinana izay nohenoiny tamin'ny radio izy, dia nanatrika famelabelarana ara-tsoratra masina natao tao amin'ny fiangonana tsy lavitra azy. Mamo aho ozy niditra tao, mamo aho fa ilay pasteur tsy nanosi-boho-tanana ahy. Na dia mamo aza anefa dia nanana fifantohana ihany aho, ary nisy fotoana izay tena nafahako nihaino tsara mihitsy. Dia resy lahatra aho ozy, dia te hijoro vavolombelona izay no hahatongavako aty. Dahalo izany an, ary dahalo efa namono olona betsaka na vita ratsy. Nolazainy mihitsy tamin'izay fotoana izay fa raha misy vehivavy tiany halaina dia lalitra fotsiny no alefany, mipetaka amin'ilay vehivavy dia azony, ary rehefa tsy azony dia vonoiny. Kanefa niova izany olona izany. Tena tonga zanak'Andriamanitra. Lasa olona tena ilaina eo amin'ny fiarahamonina izy. Tsy olona atahorana intsony, ary lasa mpitondra fivavahana ao amin'ny fiangonana misy azy. Misy teny fampanantenana azo antoka mihitsy omen'Andriamanitra ho an'izay tapa-kevitra ny handao ny fiainam-pahotany taloha ary hanomboka fiainana vaovao. Rehefa vita ny batisanao, dia izao no ataovy an-tsaina. Izao no voasoratra ao amin'ny Isaia toko faha-44 andininy faha-22. Isaia toko faha-44 andininy faha-22. Izaho Jehovah efa nandevona ny fahadisoanao tahaky ny fandevona ny zavona, ary ny fahotanao tahaky ny rahona, koa miverena amiko, fa efa nanavotra anao aho. Ka rehefa vita batisa ny olona izany dia tsy misy zavatra hanenjika ny eritreriny intsony ny amin'ny zavatra tsy nety tamin'ny lasa. Efa nodiovin'Andriamanitra izany, efa nilevoniny tahaky ny zavona izany. Rehefa nitory teny namelabelatra ny fahamarinana tahaka an'izao ny apostoly fahiny, ny apostoly Petera sy ny namany, dia resy lahatra te hanavao ny fiainan'ireo olona izay nanatrika teo. Dia nanontany an'i Petera, Inona ny ataonay? Inona ny ataonay? Dia izao ny valinteny nomen'i Petera ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy fahavalo amby telopolo. Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy fahavalo amby telopolo. Ary hoy Petera taminy, Mibebaha, ary aoka samy hatao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo, mba hahazo famelana ny helokareo. Aoka samy hatao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba hahazo famelana ny helokareo. Ary rehefa Andriamanitra no mamela heloka dia tena madiodio, tsy misy tavela izany. Indraindray aza ny olombelona tahaka antsika indray no mampahatsiaro hoe tsaroako anie zavatra nataonao taloha e! Fa ny olona navelan'Andriamanitra heloka dia tsy manao tahaka an'izany. Ny apostoly Petera dia nanazava fa tokony hatao batisa ny olona rehetra izay nanapa-kevitra hiaina amin'ny fiainana vaovao miaraka amin'Andriamanitra. Rehefa miteny izahay eto hoe Andriamanitra, dia ilay Andriamanitra namorona sy namonjy antsika no resahanay, fa tsy andriamanitra hafa satria be dia be nge ny karazana andriamanitra ivavahan'ny olona e! Fanamarihana kely izay. Ary izy mahafantatra fa izy no resahantsika. Fa tsy voatery tsika hiteny foana eto hoe le Andriamanitra namorona sy namonjy antsika, le Andriamanitra namorona sy namonjy antsika. Izy mahalala ny ao anatin'ny saina sy ny fontsika hoe mivantana amin'iza ilay hoe Andriamanitra resahantsika eto. Hotohizantsika ny fiaraha-mianatra. Maro ny olona manontany hoe dia ahoana ny amin'ilay jiolahy teo amin'ny hazo fijaliana? Tsy natao batisa mihitsy izy, kanefa nolazain'i Jesosy fa handova ny fiainana mandrakizay. Tena tsara izany fanontaniana izany. Mariho fa taorian'ny resaka nifanaovany tamin'i Jesosy, dia nampanantena an'ilay jiolahy ny Mpamonjy fa hahatsiaro azy, hamonjy azy ho isan'izay handova ny Fanjakan'Andriamanitra. Dia mariho tsara anefa fa efa eny ambony hazo fijaliana ilay jiolahy tamin'ny fotoana nangatahany famindram-po tamin'i Jesosy mba hahatsiaro azy. Tsy nanana fahafahana ho atao batisa izy tamin'io fotoana io, fa nanolotra ny fiainany ho an'i Kristy kosa, na dia nihantona teo ambony hazo fijaliana aza. Jesosy dia nahafantatra ny ao anatin'ny sainy sy ny fony. Fantany fa raha azony natao ny hiditra amin'izany batisa izany, dia ho nataony izany, ho nataon'ity jiolahy ity izany. Fantatsika fa Jesosy dia tsy nanota velively, ary tsy nilainy mihitsy ny ho atao batisa, saingy nataony izany mba ho modely, ho ohatra ho antsika, ary nataony izany, nataony ho antsika. Anisan'izany ity jiolahy teo amin'ny hazo fijaliana ity. Ny batisan'i Kristy dia natao koa ho an'izay rehetra tratra ny tsy azo anoharana tahaka an'ity jiolahy teo amin'ny hazo fijaliana ity, izay tsy afaka natao batisa. Tahaka an'izany ohatra ireo olona any am-ponja izay migadra mandra-pahafatiny ary tsy avela atao batisa na maniry mafy an'izany aza. Ao koa ireo olona efa tsy afaka mihetsika intsony eo am-pandriana ny hopitaly, satria eo izy vao nandre ny fahamarinana ary nanapa-kevitra hanara-dia an'i Jesosy, ary mety ho faty izy aorianan'izay, satria izay no mety hahasoa azy, fa Jesosy kosa no mahalala, mahalala ny fanoloran-tena mangina izay nataony. Tena tiako ny voalazan'ny Baiboly fa ny batisa dia natao an'ny olona rehetra. izay fanahy sarobidy eto an-tany, fa tsy natao an'olom-bitsy. Amin'ny alalan'ny batisa dia voavela ny ota rehetra, tsy misy fahotana lehibe loatra ka tsy azo avela. Averimberina ihany izay. Amin'ny fotoanan'ny batisa dia omena toky isika fa handray ny Fanahy Masina, tahaka izay nitranga tamin'i Jesosy taorian'ny nanaovana batisa Azy. Ary izany herin'ny Fanahy Masina izany no hahatonga antsika ho afaka mandeha amin'ny fiainana vaovao, hanome hery antsika Izy mba hahafahantsika miaina mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, tsy an-tery anefa, fa am-pitiavana mandrakariva. Izao no voasoratra ao amin'ny Marka toko voalohany andininy fahafolo. Marka toko voalohany andininy fahafolo. Ary raha vao niakatra avy tao amin'ny rano Jesosy, dia hitany ny lanitra nisokatra ary ny Fanahy Masina nidina tahaky ny voromailala nankeo amboniny. Dia averintsika vakiana ny Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy fahavalo amby 30 ho tohin'izay. Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy fahavalo amby 30, tapany faharoa manao hoe, Ary ianareo handray ny fanomezana dia ny Fanahy Masina. Ny tian'ny apostoly Petera lazaina dia hoe rehefa atao batisa isika dia azo famelan-keloka ary handray ny Fanahy Masina, tahaka ny nandraisan'i Jesosy ny Fanahy Masina rehefa avy natao batisa Izy. Ary izany no fanomezana lehibe indrindra mety ho fantatsika olombelona. Ho voadio ianao ary mampanantena anao Izy fa hanome ny Fanahy Masina ho eo amin'ny fiainanao. Misy ohatr'izany indray ve? Hitarika anao, hanoro anao izay tokony ho ataonao, hanome hery anao ho afaka miaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Averimberina izay satria izay no tena votoatin'ity lesona ity. Izany no tombontsoa goavana izay tsy tian'i Satana homena anao. Ny Fanahy Masina dia ho mpanampy anao manokana amin'ny sedram-piainanao rehetra. Satria tadidio an, fa rehefa mianatra ohatr'izao tsika, mianatra ara-tsaina, teorika, dia resy lahatra, dia atao batisa. Tena efa dingana lehibe izany. Fa tsy ho lasa fiainantsika mihitsy ilay fahamarinana izay irintsika hiainana raha tsy avelan'Andriamanitra hiditra ao anatin'ny fampiharana isika izay andalovana sedra matetika, sedra mba ahafahana mametraka tsara an'ilay toetra tianao ananana eo amin'ny fiainanao. Tsy fampijaliana izany fa fanofanana, tahaka an'ireny miaramila hofanina ireny mba ho tena miaramila tokoa izay afaka miaro ny tanindrazany. Dia izany no ahafahantsika maka sary an-tsaina koa ny fanofanana ataon'Andriamanitra ny zanany mba ho afaka miaina amin'ny fahamarinana fa tsy hiresaka fotsiny an'izany. Ny Baiboly dia milaza fa anisan'ny asan'ny Fanahy Masina ny mampianatra, mitarika ary manofana. Izao no vakintsika eo amin'ny Jaona toko faha-14 andininy faha-26. Jaona toko faha-14 andininy faha-26. Fa ny Mpananatra dia ny Fanahy Masina, izay irahan'ny Ray amin'ny anarako, Izy no hampianatra anareo ny zavatra rehetra sy hampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Izany no antony angatahantsika ny fanazavan-tsaina avy amin'ny Fanahy Masina rehefa mianatra ny Tenin'Andriamanitra, na mianatra irery na miara-mianatra. Ankoatra izay dia misy tombontsoa lehibe azon'ny olona anankiray izay vita batisa, dia ity. Amin'ny alalan'ny batisa dia lasa fianakavian'Andriamanitra ny olona anankiray. Lasa tafiditra ho isan'ireo fianakavian'ny mpino maneran-tany izay nanolo-tena ho an'Andriamanitra teo amin'ny rano batisa tahaka azy koa. Izao no voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy faha-41 manazava an'izay. Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy faha-41. Izay nandray tsara ny teny dia natao batisa. Ary tokony ho 3000 no olona nanampy ho isany tamin'izany andro izany. Izany hoe nanatevin-daharana ny apostoly. Nanatevin-daharana ireo olon'Andriamanitra izay nanolo-tena ho azy teo amin'ny ranon'ny batisa. Maro ny olona manontany ny amin'ny fifandraisan'ny batisa sy ny maha mambra ny fiangonana. Ireo olona vita batisa ve dia mandeha any am-piangonana ihany koa? Dia izao no valinteny omen'ny Tenin'Andriamanitra, ao amin'ny andininy faharoa-amby-efapolo amin'ny Asan'ny Apostoly toko faharoa. Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy faharoa-amby-efapolo. Ary izy ireo naharitra tamin'ny fampianaran'ny apostoly sy ny fiombonana sy ny famakiana ny mofo ary ny fivavahana. Izany hoe rehefa vita batisa dia tsy mandeha irery samy mandeha samy mitady ihany akory. Fa lasa tafakambana amin'ireo mpiray fanantenana aminy izy, ireo izay nanolo-tena ho an'Andriamanitra tahaka azy. Ilaina izany hifampaherezana, hifanohanana eo amin'ny lafiny ara-panahy. Tadidio fa mbola vao zaza ara-panahy ange ny olona teraka teo amin'ny ranon'ny batisa e! Mila fifampitantanana eo amin'ireo izay efa zokiny nanana fanandramana bebe kokoa amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Dia izao no vakintsika eo amin'ny andininy faha-47 amin'ny Asan'ny Apostoly toko faharoa ihany, Nidera an'Andriamanitra sady nahita fitia tamin'ny vahoaka rehetra ireo olona ireo ary ny olom-bonjena dia nanampy ny Tompo isan'andro ho isan'ireo. Izany hoe ny mambran'ilay fiangonana, ny mambran'ireo olona izay nanolo-tena ho an'Andriamanitra dia nitombo nitombo isan'andro. Ka ny batisanao izany dia manamarika fa ianao dia nisafidy ho lasa ampahany amin'ny vatan'ireo mpino an'Andriamanitra izay manana an'i Kristy ho lohany. Oharina amin'ny vatana mantsy ny fiangonana. Kristy no lohany. Kristy no lohany mivantana. Ary izay rehetra nanolo-tena teo amin'ny ranon'ny batisa hanaraka ny sitrapon'Andriamanitra dia rariny raha tafakambana eo aminy. Tafakambana tsy hifampahery fotsiny, tsy hifanohana fotsiny, fa hiaraka hitory ny filazantsara ihany koa, tahaka an'ireo apostoly fahiny. Mangataka anao Andriamanitra hitady ny fiangonana manaraka am-pirindrana ny fampianarana ny Teniny. Ny Kristianina Advantista, ohatra, dia manohy hatrany an'izany foto-pampianaran'ny apostoly sy ny fiombonana izany. Ka tombontsoa lehibe izany e! Tsy vitan'ny hoe voadio ny fiainanao, nandray ny Fanahy Masina ihany koa ianao, fa lasa anisan'ireo vahoakan'Andriamanitra maneran-tany, izay miandry ny fiavian'i Jesosy indray any amin'ny rahon'ny lanitra. Lasa vondrona mpihaino iraisam-pirenena izany isika. Andriamanitra dia mitarika ny olona avy amin'ny firenena rehetra, ny samy hafa fiteny, samy hafa foto-kevitra, samy hafa kolontsaina, mba hanaraka Azy. Aleo hojerentsika ireo dingana tokony hataon'ny olona anankiray mialohan'ny hanaovana batisa azy, mba hahamora ny fitadidiantsika ny lesona. Voalohany, dia manahoana? Tokony hibebaka isika, hanenina marina noho ny fahotantsika. Ny fanan'Andriamanitra dia mitaona ny olona hibebaka, ary raha manaiky izany ilay olona dia hiroso amin'ny dingana manaraka, dia ny fanaovana batisa izany. Efa nanatona an'i Jesosy amin'ny finoana ve ianao? ary niteny mivantana taminy amim-bavaka mangina hoe, Tompo ô, mino aho fa Ianao irery no afaka mamela ny fahotako, satria Ianao irery no Mpamonjy ahy. Mamelà ny heloko ary vonjeo aho, fa te hanomboka fiainana vaovao. Raha eny ny valiny, dia efa navita ny dingana voalohany amin'ity dian'ny finoana ity ianao, izay mipaka hatrany amin'ny fiainana mandrakizay. Ny fibebahana dia fanenenana tanteraka amin'ny fahotana vita ry havana. Fahavononana hiala tanteraka amin'ny fomba fiainana izay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra niainana teo aloha. Tsy midika akory izany hoe efa niova ianao fa kosa tena manenina noho ny tsy nety natao ary te hiala amin'izany efa tena vonona hiditra amin'ny fiovana eo ambany fanampian'ny herin'Andriamanitra. Lasa tsy manintona anao intsony ny ratsy izay fanao fahiny. Maharikoriko anao izany. Ary izay asan'ny Fanahy Masina ao anatinao izay. Faharoa, tsy maintsy mino sy manaiky ianao fa Jesosy dia sady Mpamorona no Mpamonjy anao, izay ekenao ho Tompon'ny fiainanao manomboka eo. Ary farany, dia ny fahavononanao hanohy ny fianarana ny sitrapon'Andriamanitra sy handray ireo toromarika omeny rehetra ao amin'ny Baiboly. Raha vantany vao azonao sy ekenao ireo fampianarana fototra ao amin'ny Baiboly tahaka an'izay nianarantsika teto, dia manasa anao hanapa-kevitra ny ho atao batisa Andriamanitra. Izay mantsy no baiko nomen'i Jesosy ny mpianany anie ao amin'ny Matio toko faha28 andininy faha-19 sy ny faha-20, Matio toko faha28 andininy faha-19 sy ny faha-20, manao hoe, Mandehana ianareo mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Dia rehefa resy lahatra ilay olona fa hanomboka fiainana vaovao miaraka amin'i Jesosy dia izao no tohin'ny teny an, manao batisa azy fa aorianan'ny batisa dia izao no tohiny, mampianatra azy izay rehetra nandidiako anareo, izany hoe mbola misy fianarana ihany koa izany tsy maintsy atao aorianan'ny batisa. Misy fianarana fototra alohan'ny batisa, izay hatevenina sy tohizana aorianan'ny batisa. Ka rehefa vita izao famelabelarana izao dia manasa anao mbola hanaraka hanaraka hatrany ny onjam-peon'ny Feon'ny Fanantenana, ny Radio Adventiste Iraisam-pirenena, fa hanohy ny fiaraha-mianatra isan'andro isan'andro isika amin'ny velaram-piainana rehetra mihitsy amin'ny maha kristianina antsika. Tsy ara-panahy fotsiny fa mivelatra amin'ny maha isika antsika iray manontolo. Manaraka izany dia betsaka ny manontany momba ny batisan'ny zaza. Ahoana hoy ny voalaza ao amin'ny Marka toko faha-16 andininy faha-16? Izay mino sy atao batisa no vonjena. Tsy maintsy ialohavan'ny finoana izany ny batisa. Mazava fa ny zazakely dia tsy mahalala momba ny ota. Tsy afaka ny hanao ireo fanekem-pinoana vokatry ny fahalalana an'ireo fahamarinana fototra tahaka an'izay nianarantsika teto nandritra an'izay fotoana rehetra izay. Tsy afaka handray fanapahan-kevitra matotra tahaka antsika izy, ary tsy mahay an'izany mibebaka amin'ny fahotana izany ny zaza. Ny batisan'ny zaza dia tsy voalaza ao anatin'ny Baiboly. Efa nifanarahantsika teto fa rehefa ao amin'ny Baiboly dia resahantsika, raisintsika, fa rehefa tsy ao amin'ny Baiboly dia tsy antsika izany e, tsy natao antsika izany. Tsy batisa ny nataon'i Jesosy tamin'ny zaza, fa tso-drano. Miala tsiny raha tsy maintsy lazaina hatrany ny marina, satria ny marina no mahasoa antsika, fa tsy izay nahazatra antsika fotsiny. Ary izay ange no antony hamerenana antsika ao amin'ny Baiboly madiodio e, satria efa akaiky Jesosy. Dia mila miverina madiodio amin'ny Tenin'Andriamanitra isika. Be dia be ny virus, virus-n'ny fampianarana samihafa izay niditra vokatry ny asan'i Satana. Ary efa lasa fahazarana fotsiny. Ny fanaovana batisa zazakely ry havana dia fomba fanao avy amin'ny mpanompo sampy, ary nentina tao amin'ny fiangonana tany Roma. Mbola anisan'ireo fomba mpivavaka amin'ny masoandro izay nampifangaroina amin'ny fivavahana kristiana izany. Tsaroantsika teto ny nataon'i Constantin, ilay amperora romanina, izay mpivavaka amin'ny masoandro, mba hampitambarana ny fanjakam-be romanina dia nafangarony ny fivavahana amin'ny mpanompo sampy sy ny fivavahana kristiana ary izay no nanimba ny fiangonana nanomboka hatreo. Dia mbola mandova an'izany ny ankamaroan'ny fiangonana amin'izao fotoana izao. Ka tahaka ny ankamaroan'ny fampianarana hafa izay niditra tsikelikely teo anivon'ny fiangonana kristiana, ny fanaovana batisa zazakely. dia avy tamin'ny fomba fanao tao Babylona fahiny mihitsy. Fomba fanao tao Babylona mantsy, raha vao teraka ny zaza dia omem-boninahitra amin'ny alalan'ny batisa, fa batisa araka ny fomban'izy ireo. Ny mpanompo sampy any Eoropa dia mamafy rano, mandetika ny zaza vao teraka any anaty rano. Ary mbola misy ny mampiasa rano voahasina ho an'ny batisa amin'ny faritra sasany, ary omanina araka ny fomban'ireo mpanompo sampy izany. Ary tsy mahagaga raha izany no atao satria tsy misy an'izany ao amin'ny Baiboly, dia ny fomban'ny mpanompo sampy izay nampidirina no arahana ihany koa rehefa manao batisa. Rehefa nampiditra ny batisan'ny zazakely ny fiangonana kristiana romana, dia nanohitra mafy ny fanaovana batisa ny olon-dehibe izy ireo. Lasa mifanipaka amin'izay voalazan'ny Tenin'Andriamanitra indray no lalàna navoaka, ary namoaka an'izao didy izao mihitsy ao amin'ny boky History of Romanism, pejy 510, pejy 510. Hozonina izay milaza fa ny olon-dehibe no tsy maintsy atao batisa. Zava-doza anie izany e! Ireo izay manaraka ny Baiboly madiodio indray izany no voaozona. Dia inona izany ny maha fivavahana kristiana ilay fivavahana? Tsy misy fahamarinana ara-baiboly na kely aza. Nandritra an'ity famelabelarana mitohitohy nataontsika teto ity dia mety nianatra fahamarinana vaovao avy amin'ny Tenin'Andriamanitra ianao. Tonga ny fotoana hanoloranao tena hanaraka an'i Jesosy ho amin'ny lalan'ny batisa ara-baiboly, tahaka an'izay nanaovana batisa an'i Jesosy. Ahoana anefa raha toa ka efa vita batisa ianao? Mila averina atao batisa indray ve? Misy ohatra anankiray ao amin'ny Baiboly, izay namerenana olona natao batisa indray. Ndeha hojerentsika anie. Indray nandeha ny apostoly Paoly dia nampianatra teny amorontsiraka any Efesosy, ary nisy vondron'olona nanatona azy. Dia hoy ny voalaza ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahasivy ambinifolo andininy faharoa ka hatramin'ny fahadimy. Asan'ny Apostoly toko fahasivy ambinifolo andininy faharoa ka hatramin'ny fahadimy. Hojerentsika ny resaka nataon'i Paoly tamin'izy ireo. Paoly nanao taminy hoe, Efa noraisinareo va ny Fanahy Masina fony vao nino ianareo? Fa ireo nanao taminy hoe, Tsy renay akory fa efa nomena ny Fanahy Masina. Ary hoy ny apostoly Paoly namaly azy, Ho amin'inona àry no nanaovana batisa anareo? Dia hoy ireo, Ho amin'ny batisan'i Jaona. Dia hoy Paoly, Jaona nanao ny batisan'ny fibebahana, ka nilaza tamin'ny olona mba hino izay ho avy manaraka azy, dia Jesosy. Ary raha nahare izany izy, ireo olona ireo izany, dia natao batisa ho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Eto izany ny apostoly Paoly dia nanazava tsara tamin'izy ireo, fa na dia efa nisy natao batisa nasitrika aza izy ireo taloha, dia mbola naverin'i Paoly natao batisa asitrika indray. Naniry handeha tamin'ny fahazavan'ny Tenin'Andriamanitra izy ireo. Izany no antony roa ahafahana manao batisa indray. Misy koa olona anankiray izay mety haniry hatao batisa indray na dia efa vita batisa aza teo aloha satria tena niala tanteraka tamin'ny fanarahana an'i Kristy izy, nandao lavitra an'Andriamanitra, dia maniry ny ho atao batisa, te hanavao fiainana, te hanomboka fiainana vaovao indray. Tsy izay rehetra manota akory dia atao batisa. Satria raha izany dia betsaka ny handany ny fotoanany amin'ny toerana fanaovana batisa. Ny fihemorana lehibe izany tena fandaozana an'Andriamanitra lavitra mihitsy dia azo havaozina indray amin'ny fanaovana batisa. Fa ho antsika, ho antsika indray izay manana tsy fahatanterahana eo amin'ny fiainantsika, satria tahaka ny zaza vao teraka ara-panahy araka ny resahana teo, dia mbola mety misy fahalavoana, mety misy tsy fahatanterahana foana eny an-dalana eny, fa manana faharetana amintsika Andriamanitra, mamolavola antsika hanana ireo toetra izay mifanaraka amin'ny sitrapony eo am-piandrasana ny fiaviany. Dia izay indrindra no ilana ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo, ny fandraisana anjara amin'izany, izay fanavaozana indray ilay fanoloran-tena natao tamin'ny batisa. Ka ho antsika izay efa nitodi-damosina tanteraka tamin'i Jesosy, efa lasa lavitra mihitsy, tena nandao Azy, dia manasa anao hiverina indray Aminy. Efa akaiky ny fiavian-dRainy amin'ny rahon'ny lanitra. Tsy mandatsa anao Izy, fa vonona ny hamihina anao tahaka an'ilay zanaka adala nandao ny rainy, ary rehefa niverina dia nihazakazaka ny rainy nitsena azy. Mihoatra lavitra noho izany ny fitiavan'i Jesosy. Te hihazakazaka mba hitsena anao raha mbola eo am-pisalasalana aza ianao, hanolo-tena hiverina aminy indray na tsia. Miverena aminy amin'izao maha ianao anao izao, fa izy no hanolo ilay akanjo maloto eny aminao, hotafiany akanjo vaovao ianao, dia ny fahamarinany. Mety misy olona maniry atao batisa indray, na dia efa kristianina mafana fo aza, satria nahita momba ny batisa marina ao amin'ny Tenin'Andriamanitra, maniry ho isan'ireo olona mitandrina ny didiny. Azo atao tsara ny manao batisa anao. Misy ireo Kristianina tena tia an'i Jesosy amin'ny fony manontolo, ka rehefa nandinika ny Baiboly ary mianatra ny fahamarinana tahaka an'ireo mpianatr'i Jaona, dia te hiaina amin'ireo fahamarinana vaovao ankoatr'izay efa fantany teo aloha. Ianao koa dia mety maniry hatao batisa indray. Raha izay ny fanirianao, dia efa nisy talohanao voalazan'ny Baiboly naverina natao batisa indray. Raha toa ka Kristianina ianao, Ny fanekenao atao batisa ara-baiboly dia tsy midika akory fa nolavinao daholo ny fanandramana kristiana izay efa nanananao teo aloha. Tsia. Fa nitombo ny fahalalanao, fantatrao fa tsy batisa kay ilay natao taminao tamin'ny mbola kely. Tianao ny hatao batisa tahaka ny nanaovana batisa an'i Jesosy sy ireo apostoly fahiny. Inona moa no maha zava-dehibe ny batisa? Indray nandeha dia nisy mpitondra fivavahana ambony, mpahay lalàna teo anivon'ny Jiosy, Nikodemosy no anarany. Nanatona an'i Jesosy mangingina izy. Nanontany ny tsiambaratelon'ny fiainana, ny fahazoana fiainana mandrakizay. Dia Jesosy namaly azy ao amin'ny Jaona toko fahatelo andininy fahadimy. Jaona toko fahatelo andininy fahadimy. Lazaiko aminao marina dia marina tokoa, Raha misy olona tsy ateraky ny rano sy ny Fanahy dia tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Raha tsy manaiky atao batisan'ny rano sy ny batisan'ny Fanahy Masina ny olona anankiray dia tsy afaka miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Ry mpiara-mianatra amiko, ny hazo fijalian'i Jesosy izay sarobidy sy manan-danja dia voaresaka im-28 ao amin'ny Testamenta Vaovao. Fa ny batisa kosa dia miverina in-jato mahery, maneho ny fanoloran-tenantsika hanaiky ny famonjena izay nataon'i Jesosy. Ka tsy tokony hihevitra isika fa tsy ilaina ny batisa. Tena ilaina ny batisa. Ary izay no nahatonga an'i Jesosy niteny tamin'i Jaona Mpanao Batisa hoe, Ataovy ihany, tanteraho ihany ankehitriny hahatanteraka ny fahamarinana rehetra. Ilay Andriamanitra namorona antsika anie no tena mahalala ny tena ilaintsika e! Raha misy olona tratry ny aretin-koditra dia matetika ny dokotera tsotra dia pomady no omeny menaka ahosotrosotra dia sitrana ilay izy fa miverina indray fa ireo manam-pahaizana manokana mikasika an'izany dia mahafantatra fa avy any anaty mihitsy ny mila sitranina mba hahafahana manafaka ilay aretin-koditra miverimberina. Ilay Andriamanitra namorona antsika dia mahafantatra fa ny fototry ny olana mihitsy no ilaina vahana dia ny fanalana antsika amin'ny gejan'ny fahotana. Tsy manome tsiny ny hoe fanasitranana, ivelany izany, famoahana demonia, ivelany izany, famahana olana eo amin'ny fiainana ara-nofo, haingankaingana, ivelany izany, fa ny fototry ny olana rehetra dia ny fahotana. Ny fahagagana tena dedavina dia ny fiovam-pon'ny olona anankiray, izay nilomano tamin'ny faharatsiana teo amin'ny fiainany ary tonga olom-baovao, miaina amin'ny fiainana mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Fa firifiry moa ny olona sitrana? Firifiry ny olona afaka demonia? Firifiry no afaka olana teo amin'ny fiainany andavanandro fotsiny, kanefa tena mbola milomano tanteraka amin'ny fahotany? Tsy olona afaka anie izany e! Ka ny fanafahana tian'i Jesosy homena antsika dia fanafahana any amin'ny fakan'ny olana mihitsy, dia ny fahotana izany. Fantany fa mila teboka anombohana indray ianao, ary eo amin'ny fotoana anaovana batisa anao no anamarihana an'izany. Zava-dehibe izany daty izany. Ahatsiarovanao mandrakariva tahaka ny fotoana ny fampakaram-bady, eny mihoatra noho izany aza, satria manamarika fanombohana vaovao amin'ny fiainanao mihitsy. Ry havana, tsy ampy ny mino ny filazantsara fotsiny. Tsy maintsy iainana izany. Izao no vakintsika eo amin'ny Korintiana faharoa toko fahena andininy faharoa. Korintiana faharoa toko fahena andininy faharoa. Indro ankehitriny no andro fankasitrahana, indro ankehitriny no andro famonjena. Ry mpiara-mianatra amiko, aza mangataka andro. Tsy fantatrao ny havoaky ny ampitso. Kanefa tombontsoa lehibe no miandry anao amin'ny fanekenao hanolo-tena ho an'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny batisa. Tandindomin-doza isan'andro ange ny fiainantsika e! Araraoty ny fotoana izay ahafahanao miditra amin'izany fanoloran-tena. Mitondra famonjena mipaka ho amin'ny mandrakizay izany. Hoy ny voalaza ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faharoa amby 20 andininy faha-16. Asan'ny Apostoly toko faharoa amby 20 andininy faha-16. Ary ankehitriny, inona no mampijanona anao? Mitsangàna, miantsoa ny anarany, ary aoka hatao batisa ianao ka hosasana ho afaka amin'ny fahotanao. Ny lanitra manontolo dia miandry anao handray fanapahan-kevitra. Hijoro ho an'i Jesosy amin'ny alalan'ny batisa, dia ho tafaray amin'i Kristy ianao. Ny Galatiana toko fahatelo andininy faha-27 dia milaza tahaka an'izao, Galatiana toko fahatelo andininy faha-27, Na iza na iza ianareo no natao batisa ho an'i Kristy, dia nitafy an'i Kristy. Ary izay fitafiana ny fahamarinan'i Kristy izay, miantoka ny famonjena antsika. Ny batisa dia ilain'ny kristiana mihoatra lavitra ny mariazy atao amin'ny fanambadiana. Ireo lanonana anankiroa ireo dia samy mifototra amin'ny fitiavana lalina sy ny fahatakarana feno, raha tiana hisy heviny izany. Ny fandavana ny batisa dia fandavana ny firaisantsika amin'i Kristy. Ny batisa dia fanambarana ampahibemaso ny fifandraisantsika amin'i Jesosy. Izao no voalaza ao amin'ny Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha-17. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha-17. Raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, indreo efa tonga vaovao ireo. Te ho tonga vaovao ve ianao? Te hanomboka fiainana vaovao? Misintona anao ho any amin'i Jesosy ve ny fonao amin'izao fotoana izao? Irinao ve ny hametraka Azy ho voalohany amin'ny fiainanao? Tianao ve ny hiteny hoe, Tompo ô, te hanapa-kevitra ho Anao aho, te hanaraka ny dianao rehetra aho, ary ho atao batisa tahaka Anao? Ry mpiara-mianatra amiko, inona no mbola mihazona anao? Matahotra hanao izany fanoloran-tena izany ve ianao? Tsy misy tokony hatahoranao na kely aza. Matahotra ny vokatr'izany fanapahan-kevitra izany ve ianao? Mieritreritra ve ianao fa avo loatra ny vidin'izany fanapahan-kevitra izany ka ho lafo loatra ny tambiny? Tsia! Fiainana mandrakizay no miandry anao. Te hizara fijoroana ho vavolombelona iray aminao aho mialohan'ny hamaranantsika izao fiarahana mianatra izao. Toe-javatra tena nisy izy ity ary novelomina ho sarimihetsika teny amoron'ny DMZ, toerana anelanelan'i Korea Atsimo sy Korea Avaratra. Ahitana renirano koa eo amin'ny sisin'i Korea Avaratra sy Shina. Ireo olona avy ao Korea Avaratra dia manandrana milomano amin'io renirano io, handositra ho any Shina. Sazy mafy dia mafy anefa ny mahazo ny olona izay tratra manao an'izany. Manana fitsipika telo izay tena hentitra dia hentitra Korea Avaratra ho an'ireo olona izay mitsoaka avy ao aminy manandrana ny handeha amin'io rano io ho any amin'ny faritra any Shina. Raha misy olona mandositra indray mandeha ka tratra dia averina any Korea Avaratra izy ary gadraina. Ary raha tratra mandositra fanindroany izy dia azo sazy mafy ary raha tratra fanintelony dia ho vonoina ho faty. Nisy tovovavy anankiray antsoina hoe Kim izay naniry mafy ny fahafahana ary te hitsoaka ho any Mongolia mba hahafahany manohy ny lalany makany Korea Atsimo satria te honina any izy. Tsy mbola Kristianina i Kim fony izy nandositra, ary mbola tsy nahalala an'Andriamanitra mihitsy. Tamin'ny voalohany dia tratra izy, dia nalefa niverina sy nogadraina tany Korea Avaratra. Norahonana mafy izy mba tsy hamerina an'izany intsony, satria ho ratsy kokoa ny hanjo azy raha tratra indray mandeha. Hahasakana an'i Kim ve izany hoy ianao? Tsia! Nanandrana nandositra fanindroany indray izy, nandeha niampita ny rano tao anatin'ny haizina, saingy nisy miaramila nitondra jiro nahita azy sy nisambotra azy. Dia voasazy mafy tokoa izy. Dia nampitandrina azy mafy izy ireo hoe, Kim, raha mbola mamerina amin'izao ianao dia hovonoina ho faty. Aza manandrana mandositra intsony. Kanefa nirin'i Kim mihoatra ny zavatra rehetra ny fahafahany. Ka na dia niankina aman'aina aza ny fandosirana fanintelony dia lasa ihany Kim. Nilomano tamin'ilay renirano indray izy tamin'ny misasakalina. Tamin'ity indray mitoraka ity dia tafita soa teny amin'ny sisin-tanin'ny Sinoa i Kim. Dia sendra fianakaviana sinoa tsara fanahy. Nanafina azy tao an-trano izy ireo. Nandritra ny volana maro nijanonany tao amin'ireto olona tsara fanahy taminy ireto, dia eto indray no ahitantsika ny fahaizan'Andriamanitra manararaotra an'izany hitondrana ny hafatry ny famonjena tamin'i Kim tamin'ny alalan'ny onjam-peon'ny radio. Ary teo am-pandefasana an'izany radio izany no nandrenesany fandaharana amin'ny fiteny koreana nahazatra azy. Ho fintiniko aminao ny tohin'ny tantaran'i Kim. Indray hariva tao amin'ny fiangonako, hoy ny pasitera anankiray teo an-toerana, dia nisy vehivavy tsy fahitako niditra nipetraka tany aoriana. Ny endriny dia nakentrony mafy hanafena ny fahatanorany. Nanontany teny pasitera hoe izy ity vehivavy ity. Nipetraka irery teo ambony dabilio ilay vahiny, ary rehefa lasa ny olona rehetra dia nanatona azy ilay pasitera nanontany ilay vehivavy. Hain'ny pasitera tsara ny fiteniny. Nandositra avy any Korea Avaratra aho ilay vehivavy nitantara ny fiainany, ary tsy azoko antoka koa anefa ny fijanonana eto Chine, saingy manana fangatahana anankiray atao aminao aho pasitera. Afaka manao batisa ve ianao? Dia hoy ilay pasitera taminy, Hainao ve nefa ny dikany hoe batisa? Eny hoy izy sady matotra ny valin-teniny. Nianatra momba an'i Jesosy tamin'ny alalan'ny radio aho. Raha mbola teo am-piafenana aho, hoy ity vehivavy ity, dia nihaino radio foana. Nikaroka fandaharana hohenoina aho, niato avy hatrany rehefa nandre fiteny koreanina izay nahazatra ahy. Hitantsika amin'izay ny antony ampiasana fitenim-pirenena be dia be hitoriana ny filazantsara manerana ny tany, anisan'izany ny teny koreanina izay ampiasain'ny AWR, ary manatanteraka izay voalaza ao amin'ny Apokalypsy toko faha-14 andininy faha-6 anie izany e! Hoe hotorina amin'ny fokom-pirenena sy ny samy hafa fiteny ny filazantsara mandrakizay. Dia tohizantsika ny tantara. Nolazain'i Kim tamin'ny pasitera fa ny tahotra sy ny fahatsiarovana irery dia nivadika haingana ho lasa herim-po sy fanantenana rehefa nihaino an'izay onjam-peo izay izy, teo am-pianarana ny momba an'ilay Anankiray izay nandao ny zavatra rehetra ary maty hamonjy azy. Teraka tao am-poko, hoy izy, ny faniriana ny hody indray mba hizara izay nianarako amin'ireo fianakaviako sy ireo namako any Korea Avaratra, dia nanatevina ny fahalalany ny Baiboly niaraka taminy ny pasteur. Dia natao batisa izy. Mba hainao ny fomba nanaovana batisa azy? Tsy maintsy natao mangingina amin'ny alina izany. Nakatona daholo ny varavaran'ny trano fiangonana. Dia nihira moramora ny olona rehetra mba tsy hisy handre, ary tao anaty koveta be ny nanaovana batisa ity vehivavy avy any Korea Avaratra ity. Niaraka tamin'ny ranomasom-pifaliana nameno ny tavany no nanehoany ny fijoroany tamin'Andriamanitra irery ihany. Taorianan'ny batisa dia nilaza ny faniriany hanana fahafahana sy fahaizana mianatra Baiboly any amin'ny Oniversite Advantista any Korea Atsimo i Kim mialohan'ny hiverenany any Korea Avaratra. Tamin'io alina io ihany dia lasa nandeha an-tongotra izy nanohy ny diany mba ho tonga any Korea Atsimo araka ny faniriany. Fotoana fohy taty aorianan'ny nialany anefa dia naharay antso an-telefaonina ny pasteur. Nibitsibitsika ilay feo nilaza hoe, Tonga soamatsara aty amin'ny sisintany aho. Alina ny andro. Mivavaha ho ahy pasteur. Tonga tao an-tsaiko hoy pasitera ireo fefy tariby valo sosona izay mampisaraka ny sisintany, ho tafitan'i Kim ve izany? Indrisy anefa, tsy tafita ny sisintany izy ny alina iny satria hitany ireo miaramila sinoa izay namerina azy tany amin'ny taniny indray ary rehefa tafaverina tany izy dia novonoina ho faty araka ny lalàna. Nalahelo mafy aho pasitera nare an'izay vaovao izay. Tsy hahita ireo masony feno fifaliana intsony. Tsaroako hoy Pasteur ny teny nolazainy tamiko hoe na dia ho voasambotra aza aho dia ho faty miaraka amin'ny fanantenan'ny famonjena. Endri-pihaino namana. Nitady fahafahana i Kim, izay tsy tsapan'ireo miaramilan'i Korea Avaratra kanefa hitany, dia fahafahana marina ao amin'i Jesosy Kristy, ary tsy misy afaka manaisotra izany aminy. Tahaka an'i Kim, dia mbola maro ny olona mitady fahafahana manerana an'izao tontolo izao anio. Ry namako, isan'izany ve ianao? Te hanolotra ny fonao ho an'i Jesosy ve ianao ary hitaky aminy ho Mpamonjy anao manokana, n'inon'inona ho vidin'izany? Mieritreritra ny hatao batisa ve ianao? Moa ve manetsika ny fonao ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao? Mety hanontany ianao hoe, 'Tokony hataoko ve izany? Dia ahoana raha Andriamanitra dia mamaly hoe, 'Eny, hiaraka aminao amin'ny dingana rehetra ataonao aho'? Irinao ve ny hiteny hoe, 'Eny Jesosy, maniry hijoro ho anao eo imason'ny rehetra aho. Tiako ny haneho amin'ny rehetra ny fiandaniana 100% aminao. Raha izany ny fanirianao dia manasa anao hiaraka hivavaka amiko. Rainay izay any an-danitra, tonga eto anoloanao izahay izao, miaraka amin'ny tanana mitsotra, manolo-tena hitarihanao anay amin'ny lalanao mitondra anay mody. Angatahanay ny Fananao Masina hiasa mahery ao am-pon'ny tsirairay izay tapa-kevitra ny ho atao batisa. Ireo izay misalasala, reseo lahatra, Tompo ô, mba handray ny famonjena izay atolotrao. Angatahana amin'ny anaran'i Jesosy izany. Amen. Maro amintsika no efa nangataka ny hatao batisa, nanoratra taty aminay. Raha mbola misy amintsika maniry ny ho atao batisa, manorata aty aminay, fa ho entinay am-bavaka izany fanirianao izany, ary ho atoronay anao koa ny fomba hataonao mba hahatanteraka an'izany. Manasa anao izay mba hifidy hatrany ny lalan'Andriamanitra mitondra ho an'ny famonjena mandrakizay. Amen. Lazao amiko izay fantatrao fa mety hasambatra anao f'izaho dia sahy milaza fa tsy misy afa-tsy iray ihany no hasambatra dia ny manana an'Andriamanitra ho Tompo sy Mpamonjy anao tena resy lahatra. Fa na vola na harena aza atao mampahonena. Katsaho ny tena lafatra dia ilay ao an-danitra. Tazony ao am-ponao ireo teny fikasany. Dia ny tenin'Andriamanitra f'izay no hasambatra. Lazao amiko izay fantatrao fa mety hasambatra anao. F'izaho dia sahy milaza fa tsy misy afa-tsy iray ihany no hasambatra dia ny manana an'Andriamanitra ho Tompo sy Mpamonjy anao tena resy lahatra. Jacqueline sy Noah. AWR. Zay ilay onjan'ny fanantenana. N'aiza n'aiza alehanao, ikatsahanao ny tena soa. Na hiankavanana na hiankavia, mbola hafa ihany i Kristy. Na hikiry mafy aza ianao, amin'ny herinao manontolo. Dia very maina foana izany fitakany eto an-tany. Lazao amiko izay fantatrao fa mety hasambatra anao. F'izaho dia sahy milaza fa tsy misy afa-tsy iray ihany no hasambatra dia ny manana an'Andriamanitra ho Tompo sy Mpamonjy anao tena resy lahatra. Izy no Tompo sy Mpamonjy anao tena resy lahatra. Jesoa no Tompo sy Mpamonjy anao tena resy lahatra. Adventist World Radio. The Voice of Hope. Radio feon'ny fanantenana. Nifarana hatreto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina mihaino sy maka maimaimpoana ny fandaharana vokarinay amin'ny tenim-pirenena mihoatry ny zato amin'ny fotoana rehetra. Raiso ary ny adiresy ahafahanao manao izany. Awr point org na feofanantenana point org.